Eo ny vin'ny orinasa Stara ihany koa dia mikarakara hetsika ara-panatanjahantena izy ireo ka mitondra fanazavana mikasika indrindra izay hetsika izay ny solotenina ny mpikarakara izany hetsika izany eo ny vin'ny orinasa Stara. Ny Stara milalao zany fikarakara ny comité sportif Stara Grand-Anana dia hototosaina amin'ny fahafito sy fahavalon'ny volana mey eny amin'ny terrain eny Ankatso. Izy ity moa zany dia 5 ary isan-taona ny karakarana azy ity ary eo amin'ny orinasa 40 eo no andrasana amin'ity 5 ity. Ny taranja ho hita amin'izany moa zany dia ny football 7, basketball, volleyball mixed ary miampy pivoty amin'ity 5. Ny entanina ilalao amin'izany moa zany dia ireo mpiasa eny amin'ny orinasa Tsirairay Avy ary ireo mpilalao dia ireo mpilalao tsy manana lisansy na karam-pilalaovana nandritry ny taona 2015 sy 2016. Ny faran'ny fisoratana anarana moa zany dia amin'ny larbi 5/6 izay alohan'ny Raymond Technique ary izay mila fanazavana fanampiny dia mamantona ety amin'ny Stara ety Andraharo.